esprit de compétition hitantsika eny amin'ny fiarahamonina eny an-tokantrano any amin'ny fianakaviana eny hatrany am-piangonana indrindra ohatra ny hoe resaka maniditsidina fa resaka manindrona le izy dia misy tady tsy te hiresaka fa tsy maintsy resantsika izay androany manasanao anaraka amin'ny fandarana fa miarabanao indray tonga soa tao anatin'ny fandarana ny Atanorandro anarazana koa miaraka aminao esprit de compétition izay moa no resantsika androany fa manasanao hatrany koa anaraka ny MC Divise anaranao fandarana izay tena anova ny fiainanao ary ihany koa hamonjy an'ireo manodidina anao. Ie, zay esprit de compétition zay moa zay lasaina teny amin'iny introduction iny hoe hita eny amin'ny fiarahamonina ao amin'ny ankohonana ie kasany am-piangonana aza fa aza maika ianao hoe andeha anenjika hoe ienareo fiangonanareo mihitsy no tena fanenjika sy mifaninanina non raha tany am-piangonana ary nisy an'izay maika fa ianao mety tsy mivavaka io misy an'izay koa an'izany betsaka moa karazana fifaninanana hoe ohatra hoe amin'ny ankohonana zao dia hoe iza no tena tiany dada sy neny indrindrany iza no mahay indrindrany iza no tsara indrindrany tsy haiko loha ny ianao fa nenay moa tany amin'ny nenay nisy an'izany fa le izy tena hita mihitsy hoe zavatra manimba zavatra mamotika sady ny ao amin'ny manodidina anao ihany no hifaninananao ozy izy nefa ny ten'Andriamanitra hoe fa ny vokatry ny nofo kosa ozy izy dia fialonana fialohem-pona fifampiandaniana izany hoe lasa mampiady izany le resaka fifaninanana fa mody hoe tena tsara mihitsy mila manana esprit de compétition mihitsy ny amin'ny fiainana aiza ao anaty baiboly misy an'izany dia tena ilaina tokoa ve izany hoe tena mampandrosony le izy nefa le izy tena hita mihitsy hoe zavatra mampiady mitondra ny famonoana mihitsy moa le izy rehefa ny hita tao anaty baiboly zao rehefa nanana ny ohatra ny esprit de compétition ina toe-tsaina faninana io dia lasa namon'olona hitantsika ny tantarany Kaina sy Abela ohatra maro n'izay so dia lasa hitondra hamonona olona le raha manana an'izay esprit de compétition izay ianao karazana esprit de compétition koa ohatra ny hoe le any am-pianarana dia samy mpinamana ihany no mifaninana dia faly ianao hoe samy tsy nazy moyenne ihany fa nenazy 5 dia nenazy 3 dia tsy maninona izany andrekako anao hoe inona ary izany fomba fisainana izany hitanao zavatra hafahafa be le izy misy koa ohatra ny hoe ao amin'ny fianakaviana dia hoe iza ny manana indrindra iza ny be karama indrindra amin'ny fianakaviana fa raha ohatra ka hoe iza ny tena manana indrindra ohatra dia maninona tsy mifaninana amin'ilay tena manana indrindra ohatra hoe eto Madagasikara ohatra ntsika na hoe maneran-tany ohatra fa tsy maintsy le eo akaikinao foana ny faninananao le namanao le havanao eo ihany satria mamotika le izy zavatra mamotika le izy eny moa ka hatrany amin'ny fiangonana moa ahitana an'izay fa aza taitranao fa Jesosy efa nampianatra satria tany amin'ny mpianatra nefa nisy an'io izy aminay no izy ny lehibe indrindra izy ny lehibe izy aminay amin'ny Luka 4:20 misy an'izay dia izy ny tenin Jesosy hoe ozy izy hoe raha ozy izy izay dia ho lehibe aminareo dia raha ho toy ny zandry izy ary izay mpanapaka ozy izy dia ho toy ny mpanompo hitanao efa nisy le izy dia raha ohatra le izy ka hoe mety hitanao ao amin'ny fiangonana ve dia mila manala an'izay tsika ary io tsy afaka io raha tsy mandray an' Jesosy tsika fa ny sorsany io tsy nange indraindray tsy hoe efa tao aminao mihitsy le fomba fisainana hoe te hifaninana fa efa tany amin'ny ray aman-dreny napasiny ray aman-dreny fiarahamonina mampitafona hoe jereny zanak'Rianina mahavita an'izao jereny ohatran'izao tokony dia lasa ohatrany hoe ianao koa izany tokony ohatran'inona tokony ohatran'inona tokony aresy an'iny nefa ianao tsy ohatran'izay akory ny tamin'ny voalohany fa au fur et à mesure arakaraky ny andefasana an'le hoe tokony ohatran'izao ampitahina amin'ny anana dia lasa voavoly ao anatinao le toe-tsaina dia lasa anananao le toe-tsaina mifaninana fa ny solution mandray an' Jesosy izay le ilavana antsika mivavaka izay le ilavana antsika mila manana an' Jesosy fa ozy izy ny ten'Andriamanitra hoe raha ny zanaka no hanafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo ozy izy ary aza mety ho azon'ny zoga ny fanandevozana intsony ozy izy any amin'ny Galatiana 5:1 any fa ho amin'ny fanafanana nafahan'ny Kristy ho antsika dia ianao na kristiana ianao na tsy mbola ao amin'ny Jesosy ianao Jesosy ihany solution io manala ny esprit de compétition io mila mahafantatra hoe tsy dia ilaina akory ny kay izany ake Andriamanitra nge tsy mijery an'izany Andriamanitra nge tsy misy ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra hoe ianona tokony lehibe no ianona na ianona tokony ho kely no ianona fa
mila manao zay zavatra sy an'Andriamanitra ataonao fotsiny ianao dia tsy voatery zay ananany hafa dia anananao koa misy ny fanomezam-pahasoavany hafa samy menaraka ny fahasoavany hafa ozy izy ny tsiraray Efesiana 4:7 misy an'izay misy manana mahay ny zavatra tsy hainao dia misy ny manana ny zavatra tsy anananao misy ny natao hitarika fotoana misy ny natao efa mahavita mahafeno stady ohatrany fa ianao mbola tsy zay na tsy ho zay mihitsy tsy maninona zany fa ianao hoe zay zany mila miseho focus amin'ny lalako foana na misy sekoly zareo tsy ny namanao ny faninananao izy fa ny tsara vitanao maly dia maika fa zany ozy izy Jesosy hoe fadito vaovao nomeko anareo dia mba hifankatiavanareo fa na Jesosy ary Andriamanitra izy tonga dia ty ambony tany fa mbola nanasany tongotry ny mpianatra izy naka ny toeram-panompo foana izy dia zay tsika indrindra fa ho anao kristiana dia zay ny teneny zay no zaraiko anao androany hoe tanora ianao hoe manana zay esprit de compétition zay na misy miteny hoe mila manana esprit de compétition non tsy ilainy zany mitondra ny amin'ny fahaverezany zany mampamono zany ary zay manana zany ozy izy ao amin'ny Galatiana 5:5 dia tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra minao fa nisy zavatra tsara no raisinao azafariana amin'ny faninana amin'olo-kafa fa nenao izorana nenao imasony dia minao fa tsaranao zay ary mbola hampandroso kokoa anao amin'ny fanomponao amin'ny fiainanao rehetra indray mankasitraka anao nanaraka amin'ny fandaharatra amin'ny farany joana radana koa tony niaraka taminao manasanao hatrany nanaraka ny MCTV tahin Jesosy